Mbola am-pifaliana indray no iarahantsika indray ny amin'izao fotoana izao. Tonga amin'ny fampianarana antsika, fampianarana lalana fahefatra hoe maninona no niova ny anaran'i Yehosoa ary dia tohizantsika mihitsy hoe lasa Jesosy. Izay izany no tena izy izany izay hoe ao anatin'ny soratra masina anatin'ny Baiboly izany hoe naninona izany no lasa Jesosy ny ao fa tsy Yahosoa. Dia ny fanazavana an'izay mihitsy no omeko antsika hoe satria efa haintsika tsara moa tato an'izay fampianarana anankitelo ianareo izay fa tena nanome fampianaran-diso mihitsy ilay Jesosy na Jesoa na ihany koa ilay Jehovah sy Yaveh nampianatra zavatra diso mihitsy. Dia izay no hazavaina amintsika hoe inona ny antony nahatonga an'io anarana io tafaova aloha, ny anaran'i Yahyahavah lasa niova hoe Jehovah na Yaveh, ny anaran'i Yehosoa lasa hoe Jesosy na Jesoa na Jésus na Jesus. Androany indray tsika niaraka hijery an'izay fanazavana izay hoe inona no antony nahatonga an'izay. Dia Voalohany indrindra aloha izany ho jerevantsika araka ny soratra masina tokoa hoe ao hazavaiko amin'ny ankapobeny izany. Vokatry ny fahatezeran'i Dada Yavah, satria tena tsy niraharaha mihitsy ireto zanak'Israely fa Israely ireto fa nandika an'io didin'Andriamanitra io foana ary tsy niraharaha mihitsy ny dia tonga ny ozona an'i Dada Yavah ary nanomboka tamin'izay dia rehefa nilatsaka ireto ozona ireto dia nanomboka tena tsisy famonjena azo notononina intsony tao amin'ny tanin'ny Israelianina. Tsy hisy famonjena azo notononina intsony tao amin'ny tanin'ny Israelianina izany. Ka rehefa tsy nisy tany, rehefa tsy azo notononina tao intsony ny famonjena, ny anaran'i Dada Yavah nefa ny famonjena, ny anaran'i Yehosua nefa ny famonjena, dia rehefa niaraka navoakan'Andri-, rehefa navoakan'Andriamanitra ilay teny hoe tsy misy famonjena intsony eto an, dia mazava ho azy taorianan'izay, foana ny anaran'i Dada Yavah izay mitondra famonjena, ary rava ny anaran'i Yehosua, Potika hatrany amin'ny Apostoly, tsy afaka mipetraka ao Israel intsony ny famonjena, ary izay no nahatonga ny hoe maty hatramin'ny hazo oliva roa rehefa ho tonga ao ry zareo, efa any moa izy izany, ka raha vao manomboka mandeha ny asandreo dia maty ho azy eo ireo, vonoin'ireny koa rehefa avy eo, araka ny Soratra Masina izany. Izany hoe toerana mamono an'Andriamanitra io Israeliana io izany izao tsika miteny izao, noho ny ozona nahazo anazy tamin'i Dada Yavah. Izay ary ilay hohazavaintsika amin'ny fampianarana hoe noho ny amin'izay antony izay, satria tsy afaka nitonona tao intsony ny anaran'Andriamanitra Ray, Dia mazava ho azy satria mitondra famonjena. Tsy afaka antonona atao intsony ny anaran'i Yehosua satria mitondra famonjena. Porofon'izany, maty hatrany amin'ny Apostoly, dia maty hatrany amin'ny hazo oliva roa izay ho avy ao. Dia izao, novain-dretsy amin'izay ny anarana ny dikan'izay. Novain'ilay hafa firenena satria tsisy niaro intsony ilay anarana. Dia novain'ny hafa firenena, ka raha tokony anarana Yehosua manafaka ny fahotana ny ao, dia Jesosy mampiditra fahotana ny olona no no tafiditra ao, ary Jesosy mahatonga ny olona hiara-miasa amin'ny devoly, ary Jesosy mahatonga ny olona ho tafakambana amin'ny devoly, na Jésus tafaka tafaraka amin'ny diable, tsy sahala amin'izay sy ny maro samihafa, ndao rarahantsika ny fanaporofoana manaraka indray tsika ery amin'ny tableau ery, ny antony nahatonga an'izay rehetra izay, miteny hoe technicien rehefa hoe sokafy amin'izay fa mbola nomana kely aloha, aiza moa izy teo? Hojerevantsika avy hatrany ny Tenin'Andriamanitra ary hikatra amin'ny bokin'ny Mpaminany voalohany, Isaia toko faha-6 andininy faha-9 ka hatramin'ny 11 hojerevantsika. Isaia 6:11. Ity izany ny ozona voalohany indrindra avy any amin'i Dada Yavah, hoe noho ny amin'ny adala, aleontsika aloha hamaky an'i Jeremia e. Ity ary ilay tenin'i Dada Yavah hoe tezitra izy dia nandefa ny ozona amin'izay nankany amin'ny Israelianina. Isaia toko faha, firy moa izy iny? 25. Asio vakiko kely ato izany. Ity ny antony nanombohana an'ilay izy. Jeremia Jeremia 25 manomboka amin'ny andininy fahatelo ka hatrany amin'ny andininy faha 11 eny e. Izay mihitsy, i Jeremia toko faha-25 manomboka amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny faha-11 eo. Jeremia 25, 3. Jeremia 25, 3 jusqu'à hatrany amin'ny 11 izany no vakintsika arakaraka an'izay hitantsika anazy eo izany e. Izay. Henoy nge efa nanomboka taty izany io hatezeran'i Dada Yavah io no nandeha. Hatramin'ny taona fahatelo ambin'ny folo nanjakan'i Josia zanak'i Amona, mpanjakan'i Joda, ka mandraka androany, dia mandritra ny 23 23 taona izao, No nahatongavan'ny tenin'i Yavah tamiko ary nolazaiko taminareo. Eny, nifoha maraina koa aho ka nilaza nefa tsy nihaino nareo. Anio tena tsy mihaino ny tenin'ny tenin'io Andriamanitra io mihitsy izay nampitondrana an'i Jeremia mpaminany izany ny zanak'Israely. Izay no tena resahana eto. Dia tezitra be moa izany Jeremia hoe tena tsy miraharaha mihitsy izany ve nareo? Ary Yavah naniraka ny mpaminany, ny mpanompony rehetra ho any aminareo. Eny, nifoha maraina koa izy ka naniraka nefa tsy nety nihaino nareo. Naniraka foana izany io Andriamanitra io hoe, mba mihainoa ny tenin'Andriamanitra, tenin'i Yavah nareo fa ho mpiteny ange nareo rehefa tsy hihaino e. Dia ahoana ny teniny? Nifoha maraina koa izy ka naniraka nefa tsy nihaino nareo, na nanongilan-tsofina hihaino, ka manao hoe, Samia miala amin'ny lalan-dratsinareo avy ianareo ka asia amin'ny ratsy fanaonareo, ka dia honina any amin'ny tany izay efa nomeny havanareo, any Israel io, sy ny razanareo hatrizay koa mandrakizay. Andininy fahenina. Ary aza manaraka andriamani-kafa hanompo azy sy hiankohoka eo anatrehany, ary aza mampahatezitra ahy mihitsy ny amin'ny asan'ny tananareo. Efa misy hatezerana be mandeha mihitsy izany eto an, noho ny amin'ny ataon'ny zanak'Israely. Fandrao aho tonga loza aminareo aho, fa tena mpidi-doza ange izany efa manao hadalana eo amiko nareo e. Efa nanome avertissement zao io Dada Yavah io, efa ela mihitsiny. Dia vakintsika indray amin'ny andininy fahafito, Nefa tsy nihaino ahy nareo, hoy Yavah. Mba hampatezeranareo amin'ny asan'ny tananareo ahitanareo loza, vao mainka nakasika ahy mihitsy nareo amin'izay ataonareo io. Io zany tena tsy foanao io Dada Yavah io, rehefa miteny izy dia tokony hiarahana, dia rehefa tsy miteny ianao an, dia ho faiziny amin'izay ianao. Ohatra, izay ady any hampianatra hoe aza mitandrina didy folo fa tsy izy io, mialà ianao. Ka eto zany tsika nahita an'ilay tenin'Andriamanitra hoe nozonin'Andriamanitra ny zanak'Israely an, tsy misy famonjena intsony. Dia nefa tsy nihaino ahy nareo mba hampatezenareo ahy tamin'ny asan'ny tananareo hahitanareo loza. Koa izao no lazain'i Yavah, Tompon'ny maro, Nony tsy nihainoanareo ny teniko, dia indro hampanalaiko ny firenena rehetra any avaratra sy Nebokadnezara mpanjakan'i Babylona mpanompoko, hoy Yavah, ary ho entiko hamely ity tany ity sy ny mponina eto mbamin'ireto firenena manodidina rehetra ireto izy, dia ho aringako tokoa ireo ka ho ataoko figagana sy zatra mampisitrasitra sady ho rava mandrakizay. Andininy fahafolo. Ary hatsahatra eo aminy ny feo mifaly sy ny feo miravoravo. Tena rava tanteraka mihitsy izany e! Dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina, noho ny amin'ilay hoe nanao tsinontsinona ny Israelianina an'ilay didy nomena azy. An-dry zareo manokana mantsy iny, fa tsy idiranao. Fa raha ianao Malagasy na Frantsay na Anglisy na Amerikana no miditra ao dia mpanota ianao dia ianao indray lasa aripaka mankany amin'ny helo koa. Ary hatsahatra ho aminy ny feon'ny faly sy ny feo miravoravo dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina, ny feon'ny vato fikosoham-bary sy ny fahazavan'ny jiro. Ary ity tany, andininy faha-11, Jeremia 25 3 ka amin'ny 11, Ary ity tany rehetra ity dia ho foana sy ho lao Ary ireto firenena rehetra ireto hanompo ny mpanjakan'i Babylona 70 taona. Tsany dia andevozina sy fahoriana nahazo azy izany. Tezitra Dada Yavah dia nanomboka nandeha amin'izay hoe hopotehako nareo. Tsy nijanona teo ihany anefany. Fa ho jerevantsika indray ny tenin'Andriamanitra araka ilay lazaiko teo hoe aiza moa izy? Dia andeha tsika aloha hikaroka an'izay teny izay aloha. Isaia toko faha-6 andininy faha-9 sy ny faha-11. Isaia toko fahenina. Nanaraka amin'izay ny tenin'Andriamanitra taorianan'iny ary. Ny loza mahatsiravina amin'izay nahazo ny zanak'i Israely taorianan'izay teny izay. Toy ny izao miraraka. Talohan'izany efa nisy an'ity teny ity moa izany teny izy ary nihatra taty aoriana. Ary hoy izy, ity amin'izay ary ny tenin'ny mpaminany Isaia. Efa teny efa avertissement tany aloha tany daholo. Mandehana ka lazao amin'ity firenena ity hoe, Mandrenesa mandrakariva ihany nareo nefa aza mahalala. Zay efa hatezerana zany. Mandrenesa fa aza mahalala. Efa ratsy be nge zany e. Mijereva mandrakariva ianareo nefa aza mahafantatra. Zany hoe jery ihany maso fa tsisy n'inona fantatrinareo. Ataovy adala ny fon'ity firenena ity ary ataovy ladalovina ny sofiny ary ataovy mikipy ny masony. Any ataovy tena ladalovina ny sofiny, ataovy adala ny fony, ataovy mikipy ny masony. Izany hoe Andriamanitra efa tena tezitra hoe tsy ataoko mahita n'inon'inona intsony nareo ny dikan'izany. Izay ny zava-doza amin'io Andriamanitra io rehefa tezitra fa omeko anareo izay efa mihaino sy mandre ao an-tokantrano aho fa tena maizina ny lalan-kalehanao dia no mihaino ao anatin'ny fahotana. Ny olona mihaino ao anatin'ny fahotana izany kay mitebiteby foana e. Fahoriana sy tebiteby lalandava aty, mikipy ny masony, adala ny fony, ladalovana ny sofiny, inona intsony moa izany tsy fahoriana ny lalan-karena? Dia ndao ary, izany atao hoe tena aizina, aizina sy tena fahoriana. Fandrao. Mahita ny masony ka mandre ny sofiny dia halala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Eto izany teny Andriamanitra hoe tsy afaka mibebaka intsony izy ary tsy azo sitranina intsony ka noho izany ataovy adala izy, ataovy tsy mandre ny sofiny, ataovy jamba ny masony dia sady tsy afaka mibebaka izy tsy ho sitrana. Aleo izy tsy atao mandre intsony dia tsy atao mahita intsony dia amin'izay izy tsy afaka mibebaka dia amin'izay izy tsy afaka sitrana. Ozona ange izany e! Noho ny amin'izy tsy afaka mibebaka nefa ny anaran'i Dada Yavah mihitsy le hoe izay miantso ny anaran'i Dada Yavah no ino moa? Le ho vonjena. Ndao ange avy jerevantsika izay tenin'Andriamanitra izay, somary jerevana kely eo teknisianina. Hum. Azo kely hoe kiaroka kely an'izay teny izay a, hoe izay miantso ny anaran'i Yavah no vonjena. Aiza moa izay teny izay? Azo aloha hijery kely an'izay vetivety ho antsika eto an-tokantrano. Izao misy ny teny hoe izay miantso ny anaran'ny Tompo. Somary jery kely an'izay tsika. Pause kely vetivety kely, mila mikaroka kely an'izay vetivety kely tsika dia miandry daholo nareo an. Mandra-pahitantsika an'izay mba am'izay dia voaray daholo ny toko sy ny andininy rehetra. Joela firy moa izy iny? Aza kely vetivety kely, tena tsy tadidiko intsony ny anarany. Joela toko fahatelo andininy fahadimy izay no jerevantsika izany an. Joela toko fahatelo andininy fahadimy a. Joela toko fahatelo andininy fahadimy a. Sady ataontsika milamina tsara mihitsy ity a, fa tsisy mamaika antsika mihitsy dia amizay a. Hitanareo tsara fa tena mizotra tsara arakaraka ny tony izy. Ity ilay izy ity a. Joela toko fahatelo andininy fahadimy. Ary na zovy na zovy ny hiantso ny anaran'i Yavah dia ho afa-mandositra. Matoa izany afa-mandositra izany dia afaka amin'ny loza ny dikan'izany, afaka amin'ny fahoriana, afaka amin'ny fangirifiriana. Izay. Izany hoe izay miantso ny anaran'io Andriamanitra iray Yavah io izany an, dia afaka mandositra, afaka amin'ny loza, afaka amin'ny fahoriana, izay no tsindriako tsara. Ka eto izany nefany an, tsy mahazo ny famonjena intsony ny zanak'Israely, araka ilay Isaia toko fahenina andininy fahasivy ka hatramin'ny 11 teo hoe tsy asiana famonjena. Tsy omena fibebahana, tsy afaka mahazo ny hatsaran'Andriamanitra intsony, mazava ho azy izany fa ilay anarana mihitsy no tsy azo tononina intsony. Satria ny anaran'i Dada Yavah, ahafahana mandositra ny aretina, ahafahana mandositra ny loza, izay ilay hoe na zovy na zovy miantso ny anaran'i Yavah dia afa-mandositra izy. Noho izany izany, na iza na iza izany miantso ny anarany dia afa-mandositra, rehefa tsy afaka miantso ny anarany ianao izany dia ho avy ny loza. Ka tena tonga tokoa Raloza fa tsy afaka niantso ny anarany tokoa ny zanak'Israely an, nanomboka teo an, tsy afaka nantsoina ny anaran'i Dada Yavah noho ny amin'ilay ozona nahazo teo, ary satria ilay hoe izay miantso ny anaran'i Dada Yavah no afa-mandositra, dia tsy afaka niantso ny anarany koa satria mbao tsy ho afa-mandositra, dia nanomboka foana io anarana io an, ka izay niantso an'ilay anarana indray ary nifay taty aoriana. Ndao ange avaky antsika amin'izay an, hikaroka kely indray tsika aloha teknisiana mikasika ny amin'izay rehetra rehetra an'izay an. Ho vakintsika ary amin'ny Jeremia 4:22 indray an, mba ho jerevantsika kely izay teny izay aloha, Jeremia 4:22 hoe inona indray moa izany izao no tenenintsika ato amin'ity toko sy andininy ity an, ho antsika rehetra any an-tokantrano any. Jeremia toko fahefatra andininy faharoa, mbola loza ihany ity, mbola loza ihany ity, Jeremia 4:22, henoy ange ny tenin'Andriamanitra eo. Fa adala ny oloko. Izao tsy mba fantany. Zaza tsy misy saina izy sady tsy manam-pahalalana. Raha ny hanao ratsy dia hendry izy, fa raha ny hanao tsara kosa tsy fantany. Efa lasa adala amin'izay ilay olona dia tsy mahafantatra an'Andriamanitra intsony. Efa lasa adala hozy izy ny oloko an! Izao tsy mba fantany intsony. Tsy misy mahafantatra an'Andriamanitra intsony ny zanak'Israely. Tena nihatra taminy mihitsy ilay tenin'Andriamanitra hoe, Ataovy adala ny sofiny tsy hahafantatra intsony ny fibebahana izy. Koa Dada Iavan iny fibebahana e! Satria i Dada Iavan nanome ny fibebahana, noho ny amin'i Yehosua izay nalefany dia fibebahana izy dia satria niainga avy any aminy ny fanekena ny fibebahana. Ka rehefa Dada Iavan tsy azo antsoina intsony ny anarany an, rava ny fibebahana ny dikan'izay. Zava-doza. Jerevantsika indray ny tenin'Andriamanitra manaraka satria mazava be ilay teny Jeremia teo an, aza indray tsika aloha hikaroka ny anakare manaraka indray aloha araka ny tenin'Andriamanitra, jerevantsika indray an, ao amin'ny bokin'i Isaia 64 5 6 an, jerevantsika indray izay teny izay, Isaia 64 5 6 hoe tena tsisy miantso ny anaran'i Dada Yavah intsony ny olona, tena foana, Isaia 64 64 5 ka hatramin'ny 6, jery indray tsika. Isa 64 5 6 izany. Fa samy efa tahaka ny olo-maloto izay rehetra rehetra. Izay ary ilay resaka izay. Nivadika tena olo-maloto amin'izay ny Israelianina. Ary tahaka ny lamba mihosin-drà ny fahamarinana rehetra rehetra. Tena efa tsisy fahamarinana intsony ny dikan'izay. Lamba mihosin-drà. Tena faharatsiana fahadalana tsisy ohatr'izany. Tohiantsika ilay teny. Malazo tahaka ny ravina izay rehetra rehetra. Ary ny helokay mipoaka any tahaka ny rivotra. Tena feno heloka, malazo daholo izy rehetra rehetra zany. Tsy misy miantso ny anaranao io le izy io. Tsy afaka miantso ny anaran'i Dada Yavah tsony. Tsy misy miantso ny anaranao tsony. Na mifoha hifikitra aminao. Tsy afaka miantso ny anarany ary raha mifoha maraina mba hifikitra aminazy tsy azo atao tsony. Nilaozan'i Dada Yavah ny zanak'Israely. Ny anarany aza tsy azo nantsoina tsony. Hoe vakitsika tsara ty e. Aiza misy teo? Andininy fahenina. Tsy misy miantso ny anaranao intsony io. Tena foana teo am-bavan'ny zanak'Israely ny fiantsoana ny anaran'i Dada Yavah. Inona ny antony? Fa efa nanafina ny tavanao taminay ianao ka dia nandevona anay noho ny heloka anay. Noho ny amin'ny heloka ny zanak'Israely, nahafenin'Andriamanitra amin'izay ny tavany, tsy nisy afaka niantso an'ilay anarana intsony, maty ny zanak'Israely. Izay ny loza tena vokatr'izay hoe rehefa naditra ny zanak'Israely izy ihany nitady loza, tapahan'i Dada Yavah ny fifandraisana, tsisy ny famonjena. Ianao koa, milaza marina aminao fa miavonavona ihany ianao, fa ho tapahana tahaka an'io koa ny lalanao, dia tsy hahita an'io Andriamanitra io intsony ianao rehefa miavonavona eo. Izao ny antony nahatonga ny hoe tsy nesorin'ny olona tao ny anaran'i Yehosua ilay manala ny fahotana. Satria izany Yehosua izany dia tena manala ny fahotana fa izay moa no jerevantsika izay hoe io Andriamanitra io tsy mihaino ny mpanota. Efa hitantsika teo moa izany izay e, tsy mihaino ny mpanota izy. Ny mpanota moa tsy ary alefa mankany amin'ny helo. Le Andriamanitra nantsoina hoe Jesosy, Jesoa, Zezo sy ny karazany io an. Na mpanota anao. Jesus Jesus, na mpanota anao. Mieritrereta ianao e. Zao le hanazavana anao hoe naninona no niala teo io anarana io. Tsy misy miantso ny anaranao intsony na mifoha marenikifikitra aminao, fa nafeninao ny tavanao taminay, satria ka nandevona anay ianao noho ny amin'ny helokanay, hoy ny zanak'Israely. Tena foana ilay anarana dikan'izay. Inona ny sary nisy tokoa taorianan'izany? Vao mainka jerevantsika indray ity tenin'Andriamanitra ity, raha hijery indray tsika ny amin'ny zanak'Israely, ao amin'ny Isaiah, Amosa toko faha-6 ny andininy faha-9. Amosa toko fahenina andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-10. Jerevantsika indray ity ny pratika anio amin'izay a! Loza ho an'ny zanak'Israely, nihatra taminy mihitsy ity loza ity. Amosa toko fahenina andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-11. Vavakitsika indray. Ity ara ny pratika an'ilay loza nandray an'ny Isra-, nahazo an'i Israely. Raha hisy 10 lahy sisa ary ao an-trano iray, dia samy ho faty ireo. Zany hoe re misy olona 10 zany anatin'ny trano iray ka 10 lahy dia maty eo daholo ireo. Ary ny havan'izay maty na izay mandevina azy dia hambeta azy ka hitondra ny faty hiala ao an-trano, zany hoe entina mivoaka zany ilay faty, dia hiteny amin'izay ao anatin'ny trano hoe, mbola misy ihany va ato aminao? Dia hantaindrana hoe zany ilay ao an-trano, mbola misy ihany ve ao? Dia hoy izy, tapitra. Dia hovaliana hoe, mangina re, fa tsy tokony hotenenina ny anaran'i Yavah. Efa tsy mety intsony izany manoro ny anaran'i Yavah, efa samy mataotra fa raha vao antsoina ny anaran'i Dada Yavah, maty ny olona ny dikan'izay. Mamono amin'izay io Andriamanitra io. Raha anarana tokony mitondra famonjena sy fanavotana izany an, hoe ho afa-mandositra ny olona araka ilay hitantsika tary amin'ny Joela toko fahatelo iny, lasa mamono indray ny hafaran'ilay anarana hoe izay miantso ny anarany indray ity no maty. Izay izany ny hafaran'ilay olona miantso ny anaran'io Andriamanitra io an, dia tsy nisy sahy niantso intsony ilay anarana. Ilay anarana tsy afaka mipetraka tao Israël intsony ny famonjena. Dia nanomboka teo izany ilay hoe, satria maty izay rehetra miantso ny anarana, dia tsy nety nipetraka tao Israël intsony ny famonjena. Tsy afaka nantsoina intsony ny anaran'i Dada Yavah. Dia teo no nahatonga an'ilay anarana hoe Adonai. Adonai-n'ilay antsoin'ny Israeliana hoe Adonai, dia nalain'ilay olombelona rehetra mpitondra fivavahana nataony hoe ny Tompo, raha aty Madagasikara dia nataony hoe ny Tompo, any amin'ny tany any an-dafy any dia nataony hoe Seigneur. Zay, ary amin'ny hafa moa izany dia natao hoe Lord ohatra moa izay nanovanovana azy izany. Izay no nahatonga an'izany rehetra izany. Ka izany rehetra rehetra izany no porofo amintsika hoe tena foana tao Israël marina ilay anarana, dia izay no nahatonga ilay anarana Yavah tsy nahazo nantsoina, dia nataon'izy ireo hoe Adonai rehefa avy eo. Dia ny sasany indray moa ilay tsy mandinika dia ilay Yah-Yavah no novainy hoe Yahovah, Yahoshua, fa mbola mitandrina didy folo foana ry akaiky ery. Zany foana ny ahafantarana hoe tsisy fampianarana marina izany fa mpisoloky daholo ireny rehetra ireny. Izay no mahatonga ny ambassadeur ny Yosua Ziady any irahan'i Dada Yavah sy Yahosua aky ety aminareo hilaza ny teny marinareo hoe ity ny famarihana. Ary marihiko fa izay miaraka amin'i Ziady ambassadeur ny Yosua afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony an! Izay ilay qualité ny Andriamanitra ampianariko anareo moa izany rehefa avy eo. Rehefa tsy afaka nantsoina intsony ny anaran'i Dada Yavah dia novaina Adonay. Dia mazava ho azy a, nanahoana indray ny amin'ilay zanaka? Koa satria moa ilay zanaka tena mitondra ny famonjena, izany lehilahy izany itoriana famelan-keloka, normal maty koa izy. Normal, izany hoe izay mitondra famonjena ao Israël dia maty. Ange vakintsika ny tenin'Andriamanitra fa izany lehilahy izany itoriana famelan-keloka amin'ireo Asan'ny Apostoly toko fahafolo a. Vakintsika indray aloha izay, dia hoe jerevantsika indray izay teknisianina. Asan'ny Apostoly dix dia ny andininy faha. 43 44. Asan'ny Apostoly 10 43 44. Izy no ambaran'ny mpaminany rehetra. Fa amin'ny anarany no azahoan'izay rehetra mino azy famelan-keloka. Izay. Izany hoe Ny anaran'ity zanak'Andriamanitra ity koa zany mitondra famelan-keloka, normal na maty koa le izy. Zany hoe ze anarana mitondra famonjena zany an, potika daholo ze mitondra an'izay. Ny anaran'i Dada Eva moa zany dia efa potika tsy azony tsy azony tononina, niava Adonai, niova Adonai. Ny anaran'ilay zanak'Andriamanitra mitondra famonjena tandeny vonoina, zay ilay Yahoshuah tena izy e, novonoin-zareo. Ary tsy misy anarana hafa eto ambany lanitra azahoantsika famonjena afa-tsy anaran'i Yahoshuah io. Izany hoe izany dia lazaintsika fa tena mitondra famonjena io anarana io. Ka raha vao zatra mitondra famonjena dia maty an, dia izay no nahafaty ny anaran'i Yehosua ilay tena marina. Dia hozy nareo hoe maninona no tsy hita ao anatin'ny baiboly ilay anarana Yehosua fa Jesosy ange ny io na Jésus e. Dia izay ny valiny an, satria noho ny amin'ilay anarana mitondra famonjena dia tsy maintsy maty an, porofon'izany ny apostoly koa ange maty e. Maty hatrany amin'ny apostoly. Hitantsika tsara ny Apostoly nitondra nitondra ny famonjena, nitory an'i Yehosua famonjena, dia Jaona dia gadra tany amin'ny nosy Patmo. Zao ka vakintsika ery hatramin'ny Apokalypsy toko voalohany dia andininy faha 9. Henoy tsara, Apokalypsy 1:9. Izao Jaona rahalahinareo sy namanareo tamin'ny fahoriana ary amin'ny fanjakana sy ny faharetana tao amin'i Yehosua, Dia tao amin'ny nosy atao hoe Patmo noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an'i Yehosua. Vokatry ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana an'i Yehosua dia nogadraina ny Apostoly. Hitantsika eto ny Apostoly Jaona io nigadra io. Tany amin'ny nosy Patmo izy. Izany hoe n'iza n'iza mitondra an'io famonjena io ao Israël, maty daholo. Dia io izy io. Ka izay sary izay dia hitantsika tokoa tamin'ny Apostoly fa rehefa nampianatra an'io anarana io ny Apostoly dia nivonoana. Asan'ny Apostoly toko fahefatra. Asan'ny Apôstôly toko fahefatra andininy faha 18 sy ny 19 angambany izy e. 18 sy 19, Asan'ny Apôstôly 4 18 19. Ary niantso azy izy ka nandrara azy tsy hiteny na hampianatra amin'ny anaran'i Yehosua intsony. Eo ary izy io. Noraràna ny Apôstôly tsy hanonona an'izany anarana izany intsony na hampianatra amin'izany anarana izany. Izay ilay hoe tena tsy mety ao Israely io sary io. Ka izay miantso an'io anaran'i Yahoshuah io dia novonoina daholo. Fa izay mihitsy ilay izy e. Ianareo hoe tsika hijery an'ny Asan'ny Apôstôly 5:40 a. Asan'ny Apôstôly a, mbola vakintsika indray ny 5:40. Inona izany ange ity e? Asan'ny Apôstôly 5:40. Dia nanaiky azy izy, ary rehefa niantso ny Apôstôly izy dia nikapoka azy sady nandrara azy tsy hiteny amin'ny anaran'i Yehôsoa intsony, ary dia nandefa azy nandeha. Avertissement farany nefa ny tena nikapohan-dry zareo mihitsy io lehilahy lehibe io, vonoin-dry zareo, ary farany moa tapitra maty ny Apôstôly. Tena nandaitra tao amin'ilay tany Israely hoe tsy misy famonjena intsony eto. Dia maty ilay anarana, tsy azon'ny Israely ny famonjena, tsy azony tononina ny anaran'i Dada Yavah, tsy afaka nipetraka ny anaran'i Yahoshuah. Rehefa tsy afaka mipetraka ny anaran'i Yahoshuah, maty ny Apostoly, nararaotin'ny Grika sy ny Romana amin'izay, novainy anarana hoe Jesosy ny tao, na hoe Iesos moa tamin'ny voalohany, Iesus, Iesos ny dikan'izany amin'ny teny raha adikany hafa firenena, dia izay Iesos izay no lasa hoe Ezus, lasa hoe Iezo, lasa hoe Jesoa, lasa hoe Jesosy, lasa hoe Jésus, lasa hoe Jesus ny hafaran'ilay izy. Miainga avy amin'ny teny hoe Iezoüs daholo izy, hoe Zeus. Dia rehefa niala izay anaran'i Yahoshuah izay satria tena hoe tsy afaka mipetraka intsony, dia nongotan-dry zareo, tsy afaka mipetraka satria vonoina ny Apostoly, tsy afaka mipetraka satria vonoina i Yahoshuah. Dia nosoloin'ny Grika sy Romana. Izay no mahatonga ny hoe ny Soratra Masina ny Testamenta Vaovao dia nadika avy amin'ny teny grika. Ka raha vao nadika avy amin'ny teny grika dia anarana grika no napetrany ao, Jésus no napetrany tao, na hoe Jesosy, na Jesoa, na i Zezo. Nanomboka teo dia niala ny anaran'i Yehosua, ary rehefa niala ny anaran'i Yehosua dia novaina Jesosy, Jesoa, dia io nareo nivadika mpanota io. Io nareo mivadika mpanota io. Nefa ny tenin'Andriamanitra, ilay Zanak'Andriamanitra marina dia miteny hoe, ity ny mamarina an'i Yehosua. Izao ny teneniny, aza manota intsony. Izay ilay tena vrai Yehosua izay. Na ilay tena Yehosua tena marina. Dia compareo amin'izay ange ilay ataon'i Jesosy, Jesoa e, na Jesus Jesus e. Fa i Jesus Jesus na Jesosy Jesoa dia miara-milaza fa tsy maintsy mpanota satria olombelona lololanitra tsy maintsy lena, mandia tany tsy maintsy tafintohina dia tsy maintsy manota. Nefa ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina teo hoe Yahoshua no tena anarany an! Sady efa omeko moa ilay anarana satria izay ilay izy an! Izao ny ataony, tsy manota intsony izay miaraka aminy. Izay izany no tena original ny soratra tato, Yahoshua, tao anatin'ity baiboly ity. Saingy noho ny amin'ilay hoe nisy an'izay olana izay an, potehina ilay anarana, dia nararotin-dry zareo Grika sy Romana novaina nataony hoe Jesosy, fa ny original Yahoshuah, porofon'izany, ilay Jesosy tsy mety mahafaka ny fahotana ary mampiditra fahotana foana mandraka androany. Tsy misy afaka fahotana izay miaraka aminy. Hoy nefa vakiana ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra Yahoshuah e. Jaona toko fahadimy andininy faha-14. Vakio ange ny teniny e. Izao ny teniny. Izao ny teniny. Izao ilay tenin'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina ary anaran'izy io Yahoshuah. Ary ato amin'ity fanjakana masina misy an'i ZADA ity an, tena mihatra ato mihitsy izany zavatra izany hoe tsy mahay manota izay. Henoy nge. Rehefa afaka izany dia hitan'i Yehosua teo an-kianjan'ny tempoly ralehilahy. Ka hoy izy taminy, Indro efa sitrana ianao, aza manota intsony fandrao hanjo anao izay ratsy noho teo. Tsindrintsika tsara. Efa sitrana ianao an. Ka aza manota intsony fandrao manjo anao izay ratsy noho teo. Ilay tena Zanak'Andriamanitra tena marina izany, izay atao hoe Yahoshuah ny anarany an, dia miteny mihitsy hoe fa tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy. Ato amin'i Yahoshuah torian'i Ziadia irery no ahitanao an'izay, eto amin'ity planeta Terre ity. Tsy mi-existe amin'ity planeta Terre ity izany toerana hoe tsisy fahotana izany. Na aiza na aiza fivavahana, na aiza na aiza toerana amin'ity tany ity, dia mpanota daholo ny olona. Rehefa any miafina izy dia mpanota fa mody eo imasonao izy mody tsy manao ratsy. Izany ny atao hoe olombelona kely raha tsy hainareo. Fa ny atao amin'ny fanjakana masina misy an'izay ady ariary ihany ny misy an'izany hoe olona tsy mahay manota intsony izany ary tena samy miseho sehatra eo imason'izao tontolo izao mihitsiny fa tena tsy mahay manao ratsy ary tsy mahay manota intsony. Izany ny eo amin'ny Yehosua. Asiana ratsy izay ny misy fa izay tsy manisy ratsy olona izany mihitsy sanatria aminay izany. Tsy mahay manao an'izany izay. Ray izay hoe tsy mahay manota intsony, aza manota intsony izy ilay zanak'Andriamanitra. Nefa nareo miaraka amin'i Jesosy, Jesosy, Jésus, Jesus, manota foana nareo. Izay no porofo fa tsy izy io Jesosinareo io, tsy izy io Jésus-nareo io. Tsy izy io Jesus-nareo io, tsy izy io Jesoa-nareo io. Samy tsy izy io. Ray izay. Ary tsy afaka mamaly an'izany nareo fa zatra marina ange izany e. Fanaporofoana faharoa. Jaona toko fahavalo, andininy faha-11. Izao daholo ny tenin'io Zanak'Andriamanitra io. Henoy ange. Rehefa nihaona tamin'ilay vehivavy janga izy, dia hoy izy ilay, dia tsisy nanameloka anazy intsony ny olona, satria hoy Jehosoa hoe, Izay tsy nanota taminareo no hitondra vato an'ity vehivavy janga ity. Satria nentin'ny, inona moa? Nentin'ny Jiosy nankeo aminy, ny Fariseo teo aminy hoe, Ahoana ny hevitrao fa ity vehivavy ity dia azo nijangajanga? Dia araka ny lalàna io tokony toraham-bato, fa ahoana ny hevitrao? Dia ity ny tenin'i Yehosua. Ary hoy Yehosua taminy, Ary hoy ilay vehivavy, Tsy misy, Tompoko. Dia namaly Yehosua, Izaho koa dia tsy manameloka anao. Mandehana, fa amin'izao sisa izao an, aza manota intsony. Mazava be io teny io. Ataoko ngeda be mihitsy. Aza manota intsony. Ary amin'izao sisa izao an, dia aza manota intsony. Ahoana anefa ianao mbola mpanota foana mandrak'izao? Fa iza io miaraka aminao io? Izay ilay vokatr'ilay didy folo an, tsy ilay Andriamanitra tsy izy arahanao. Andriamanitra tsy izy nanararaotra ny zava-misy tao anatin'ny soratra masina. Dia io anao tsisy afaka amin'ny fahotana io. Milaza ny vavanao fa tsy maintsy manota. Nefa izay mpanota ange ka avy any amin'ny devoly e. Ange vakitsika avertissement ho anao e. Izay mpanota dia avy any amin'ny devoly. Jaona voalohany a, dia mieritrereta anao ny dikan'izay. Jaona voalohany a, toko fahatelo a, andininy fahavalo. Jaona voalohany toko fahatelo a, andininy fahavalo. Henoy ange ity teny ity e. Izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Diniho izany ny tenanao ianao izay milaza fa mpanota io, avy any amin'iza ianao? Nefa ilay Jesosy na Jesoa iarahanao anie ny Andriamanitra hafa izay atomponao any an, tsy mahafaka anao amin'ny fahotana, ary izany no tsy maha izy an'ireo rehetra rehetra ireo. Fa ilay Andriamanitra tena vrai, vrai marina hozy ny fitenenareo anazy, ilay tena réel, dia izao ny teniny hoe, aza manota intsony, averintsika vakiana mihitsy iny, aiza moa iny? Jaona a 8 11, dia apetrakintsika tsara ity teny ity hoe 8 11. Ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Io ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra tamin'ilay vehivavy janga. Ilay Andriamanitra tena marina izany dia nametraka ny teniny hoe aza manota intsony. Dia ilay Andriamanitra tsy izy kosa miteny hoe manota fa amin'ny maha olombelona anao tsy maintsy manota ianao. Izany no maha tsy izy an'iny fa mpiara-miasa amin'ny devoly izy. Mampanota olona satria izay mpanota dia avy any amin'ny devoly. Dia izay no maha izy an'i Yehosua satria ny Yehosua torian'i Ziadia izay miaraka aminy dia tsy manota intsony ary izany no misy an'izao fanjakana masina izao. Efa olona efa amana 2000 ny ato amin'ny fanjakana masina aty Madagascar no efa ao anatin'izany toerana hoe tsy mahay manota izany intsony. Mahafinaritra na mihaino an'izany aza. Tena mahafinaritra. Anjaranao koa mba miditra ho isan'izay. Mba midira ianao ho isan'ilay tsy manota intsony an, dia tsy ho any amin'ny farihy mirehitra afo. Fa mba ho vonjena amin'izay ianao. Fa ilay tsy mpanota no mahazo miditra any amin'ny lanitry ny lanitra manko. Izay ilay izy izay. Vakintsika indray ny tenin'ny Apostoly mbola manamarina an'izany. Jaona voalohany an, toko fahatelo an, andininy fahadimy sy ny fahenina. Vakintsika izany. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahadimy sy ny fahenina. Ary fantatrareo fa Izy no naseho hanaisotra ny ota, ny ota, ary tsy mba nisy ota tao aminy. Ary fantatrareo fa Izy no naseho hanaisotra ny ota, ary tsy misy ota tao aminy. Izay rehetra olona miaraka amin'i Yehosua izany, natao batisa tao amin'i Yehosua, dia tsy mahay manota intsony. Mbola ho hazavaina amintsika indray moa ilay resaka batisa rehefa fampianarana manaraka. Dia ahoana izany ny ataonao mba ho vonjena ianao? Izay ilay fanontaniana manaraka izay. Izy no naseho naisitra ny ota ary tsy mba misy ota ao aminy. Ny olona miaraka amin'io Andriamanitra tena marina io izany dia tsy misy ota ao aminy. Ianao izany izay milaza fa mpanota io an, hum, tsy miaraka aminy ianao satria mbola misy ota ao anatinao. Hamafisina izay teny izay eo amin'ny andininy fahenina. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Tena tsindriana mafy mihitsy ny hoe raha tena miaraka amin'io Andriamanitra marina io ianao dia tsy manota. Izay ilay hoe Yahosoa no anarany. Izao toriko aminao izao. Tena tsy mahay manota izay miaraka aminy. Garantie à 100% fa raha tsy izany ianao tsy miditra any amin'ny lanitry ny lanitra. Aoka nareo ho tanteraka tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitry ny lanitra. Matio 5:48. Zao nge vakintsika kely aloha izay tenin'Andriamanitra e. Tsy maintsy tanteraka anie vao mahazo miditra makany fa aza mety adalain'olona ianao e. Lalàna ange izany, le tompon-trano any ange no niteny an'ity teny ity e. Ny tenin'ilay tompon-trano dia izao hoe, tanteraka vao mahazo miditra aty. Tsy mahay manota intsony ny dikan'izay. Tsy mahay manao ratsy intsony ny dikan'izay. Henoy tsara àry io Matio 5:48. Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra. Izany hoe ilay tompon-trano eny an-danitra dia miteny fa tanteraka vao mahazo miditra aty amiko aty. Tsy maintsy tanteraka ianareo vao mahazo mankaty. Ka izy ny tompon-trano. Normal izy mametraka ny fepetra hoe tanteraka vao mahazo mankany. Ko masina anie izy e. Ny fahamasinany dia tsy lotoina izay olombelona kely io. Ianao raha lazainy fa kankana sy olitra, inona moa no rahiny anao rehefa tsy hanaraka ny teniny ianao fa atsipiny eny amin'ny ela ianao e? Izay nahatonga an'izao tenin'Andriamanitra izao hoe tsy maintsy tanteraka, tsy mahay manota intsony ny dikan'izany an, izay vao mahazo mankany amin'ny lanitry ny lanitra. Averintsika amin'izay ary ilay teo hoe, izay ny dikany hoe tanteraka, tsy mahay manao ratsy intsony, tsy mahay manota intsony. Dia noho amin'izay ny teniny, Jaona voalohany 3, 5 ary ny 6. Henoy ange. Ary fantatrareo fa Izy no naseho hanaisotra ny ota ary tsy misy ota ao aminy. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Tena conforme amin'ny qualité-n'ny tenin'Andriamanitra teo. Izany hoe mifanaraka tsara mihitsy ilay tenin'Andriamanitra teo hoe mila tanteraka ianareo. Ary ny atao hoe tanteraka dia tsy manao ratsy intsony. Dia inona ny tohiny? Fa izay rehetra manota, ianareo ilay milaza fa mpanota io izany, ary mpanota ianao hatramin'izay, dia izao ny tenin'Andriamanitra, tsy nahita an'io Andriamanitra marina io ianao ary tsy mahalala an'Azy ianao. Zavatra hafa io miaraka aminao io. Ho Andriamanitra mpiara-miasa amin'ny devoly io aretina mamitaka anao. Zanao zany mieritreritra fa zay ny tenin'Andriamanitra marina zay. Deo jerevantsika ary ny tenin'Andriamanitra miteny an'izay tokoa hoe tena tsy manota marina ve? Ndao jerevantsika ny andininy fahasivy. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Anao zany. N'iza n'iza zany naterak'io Andriamanitra io ny tena marina dia tsy manota intsony izy. Izay no tsy maha izy an'io ny tomponao io. Io Jesus, Jesus, izy, Jesosy, Jesoa anao io satria mpanota le anao. Dia tsy izy io ny dikan'izany. Satria ny tenin'Andriamanitra mitety hoe izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy satria naterak'Andriamanitra. Ilay voany resahana eo dia ny tenin'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra amin'izany dia ny Fanahy Masina. Mipetraka ao anatiny ilay Fanahy Masina, satria ny Fanahy Masina dia Tenin'Andriamanitra ihany koa izany. Dia tsy mahay manota izy. Ianao izany matoa manota izany sady tsisy Fanahy Masina ao no hafa io Andriamanitra tomponao io. Dia mbola hiaraka aminy ihany ve ianao? Fa Andriamanitra anie ka sady tsy miaraka amin'ny mpanota no tsy mihaino ny mpanota fa tsy mpireny amin'ny ela ange ianao e. Ny aza mba maty ianao dia lazaiko anao, ny aza mba maty hoa ianao fa direct any amin'ny ela ianao. Manoro hevitra anao ny ambassadeur ny Eosoa tena miverena ao amin'ny Eosoa. Ampy izay. Verena amin'ny Eosoa. Izay ny teniko androany a. Amaranako anahy dia ny Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-17. Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-17 vakitsika ary ny anaran'i Eosoa 17 tsy adinoko 17 na 18. 18 azafady. Jaona voalohany 5 18. Fantatsika fa izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Raha vao naterak'Andriamanitra ianao izany dia tsy manota ny dikan'izay. Izay ilay olona natao batisa tao amin'ny Yehosua. Fa izay naterak'Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasika izay koa ilay ratsy. Raha vao misy olona izany tafaraka amin'i Yehosua ka vita batisa ao amin'i Yehosua dia hatrany dia tsy azon'ny devoly kasihina intsony izany olona izany fa hatrany dia olona madio jusqu'à la fin, mandra-pahatapitry ny fofon'ainy, madio izy. Ato amin'ny Yehosua irery ihany ny garantie 100% zany. Izay no mahatonga an'i Ziadian miantso anao hoe manatona an'i Yehosua. Ary andao atao batisa aty amin'i Yehosua dia afaka ianao ho afaka amin'ny fahotana anao. Ary izay ny amaranako ny teniko izany hoe miantso anao za hanao batisa mba ho voasasa ianao Jaona voalohany indray Asan'ny Apostoly 22:16 Asan'ny Apostoly 22:16 Asan'ny Apostoly 22:16 Iarahantsika vakiana amin'ny anaran'i Yehosua ilay izy a. Izao no voalaza ato. Ianao izao no antsoina amin'ity teny ity. Ary ankehitriny, inona no mampijanona anao ao? Ianao izao no resahana amin'izany. Mitsangàna dia miantsoa ny anaran'i Yahoshuah. Izany hoe miantsoa ny anarany. Dia inona no ataonao? Ary aoka atao batisa ianao an, ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Takiana aminao mihitsy ilay baptême, batisa izany. Avy ianao atao batisa. Dia hozy ilay Malagasy eto hoe, ahoana izany izay fa izay tsisy batisa intsony eto? Dia mandehana any ampitan-dranomasina fa any izao nisy batisa any. Ary any misesisesy be ny batisa any. Manenjika any nareo. Taraiko. Rehefa te ho vonjena dia izay samy manavotra ny tenany io. Mandoa frais kely mankany ampitan-dranomasina ianao. Teto ilay batisa tsy niraharahianao. Dia mankany ampitan-dranomasina ny batisa. Dia izay ilay izy e. Ka izay ilay tenin'Andriamanitra hoe, mitsangàna. Ianao io izany. Mitsangàna ianao, miantsoa ny anarany. Ary aoka atao batisa ianao, sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Didiana ianao tsy maintsy atao batisa, araka ilay teny hoe izay mihitsy atao batisa no vonjena, dia tsy maintsy atao batisa ianao izany dikan'izay. Dia ilay batisa atao amin'ny Yehosua, izao ataon'i Ziadia izao. Izany hoe didiana ianao tsy maintsy manatona amin'izay ianao an, satria i Ziadia irery no manao batisa atao amin'ny Yehosua, ary tsy misy afa-tsy izy irery ihany. Satria izy irery ihany azo antoka ny amin'ny fahamasihana. Mazava be aloha izay ny lohalaharana izay. Mba tsy hisian'ny zavatra manahirana intsony satria ilay batisa mantsy andraisana Fanahy Masina ka ilay Fanahy Masina ato amiko daholo izay vao mankany aminao. Lalàna ihany koa za mbola ampianariko anao hoe maninona tsy maintsy hiady amiko ilay batisa satria ilay Fanahy Masina ato amiko fa tsy aiza no mankany izay vao mankany aminao any. Ato amiko izy vao mankany aminao. Raha tsy izany ve za mampianatra an'izao hoe tsy mahay manota intsony izao? Ny toerana misy an'izany dia ipetrahan'ny Fanahy Masina. Ary tsy ady ihany no mampianatra anao an'izany. Izay no iteniko fa ndao tsika aloha hanaraka ny fanontaniana indray raha misy fanontaniana hoe izay ny atao hoe Yahoshuah tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy izany. Noho ny tilikambo be aloha izy dia nikorohana ny fiteny dia lasa samy manana ny fiteniny olona. Dia izay no nampiova an'ilay anarana fa samy niantso amin'ny fiteny avy ny olona. Ahoana ny mahakasika izay tompoko? Dia izao ny valiny an. Ny mahakasika an'izay dia izao. Tsy marina. Satria ny tilikambo mbola be ilay tany aloha be tany. Fa mba hapetrako aminao ny fanontaniana, angaha moa izao tsy mbola amin'ny tilikandron'i Babela izao? Izao valantsika izao ange mbola anatin'ny tilikambon'i Babela e! Maninona nefa ny anaran'i Barack Obama tsy miova fa président Barack Obama? Haintsika foana ny miantso ny président amerikana hoe Barack Obama. Président frantsay izao dia misy hoe François Hollande teo. Haintsika tsara ny miantso François Hollande. Na mpanao gazetintsika malagasy hoe miantso an'izany. Haintsika tsara ny miantso hoe Benemi, Bene, Benyamin Netanyahu izay Praiminisitra Israeliana. Haintsika miteny an'izany. Henontsika amin'ny vaovao mandeha izany. Ny Président frantsay François Hollande, haintsika manonona an'izany. Haintsika ny miantso hoe Joe Biden, haintsika manonona an'izany. Koa maninona laza ianao fa rehefa miantso Yehosoa dia tsy hoe miantso an'izany? Izany atao hoe fialana fotsiny ilay mitsizy e! Ary ny fahamarinana tsy azo ovaina io anarana io. Izao mantsy ny lalàna. Hamoaka lalàna aminareo za. Asan'ny Apostoly 4:12. Tsy misy zahatra azo atao mihitsiny fa ny lalàna dia tokana io anarana io dia tsy azo oviana, tsy azo ampiana io, tsy azo nesorana. Asan'ny Apostoly 4:12. Zao. Dia tsy azo ovaina io anarana io. Ary tsy misy famonjena amin'ny hafa. Fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomena ny olona izay azahoantsika famonjena. Ny anarana izany tokana dia Yahoshuah. Ary izao no maha Yahoshuah anazy, io irery no mahafaka ny fahotana. Ka raha hiteny ianao hoe ka io nge ny koronona ny fiteny dia izao hoe lasa Jesosy ilay izy dia tsy afaka ny fahotana. Dia petrao ihany ary rehefa tsy te ho afaka ny fahotana. Na hiteny hoe io ka ny koronona ny fiteny dia miova ohatran'izao dia omeko ny résultat e! Izay niantso Jesosy na Jesoa na Jésus na Jesus tsisy afaka ny fahotana dia mipetrao ihany fa ho any amin'ny helo ange ny mpanota e! Dia amin'izay hevitra izay an, adalalana ianao. Ka ny motif entinao izany mampanipy anao any amin'ny helo dia adalala ianao raha hitazona an'izany. Mazava angamba izay teniko izay an. Dia fanontaniana anankiray indray, ahoana ny mahakasika an'ilay Isaia 52 7 tompoko fa Yishoa no voalaza ao fa tsy Yahoshuah. Ny anaran'i Yahoshuah, raha miantso Yishoa ianao dia tsy afaka amin'ny fahotana. Ary ilay Yishoa no lasa Yeshoa. Ny lalàna dia miteny fa any amin'ny tenin'i Isaiah no momba an'i Yahoshuah. Raha vakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona 5, 5 firy moa izy iny? Jaona 5, 44 sa 43? Ndao ange vakintsika kely ato aloha hoe aiza ilay misy anazy. Ao amin'ny bokin'i Jaona toko fahadimy. Tsy maintsy miverina kely ato mba hanao hahatsara kely an'ilay. Jaona 5:45. Angamba ilay izy, ndao ange vakintsika kely ny bokin'i Jaona e. Jaona toko fahadimy a. Toko fahadimy a. Any amin'ny tenin'i Mose no ijerevana ny anarana fa tsy any amin'ny tenin'i Isaia. Izay no tsy mampety an'io. Fa ireny bokin'i Isaia ireny izany efa transformation daholo ny hita anatin'ireny. Fa rehefa niteny Mose dia inona moa no nandehananao mankany amin'i Isaia? Aza, Jaona 5:45 azafady, Jaona 5:45. Aza ataonareo fa izao no miampanga anareo any amin'ny Ray. Misy ny mpiampanga anareo dia Mosesy eto. Aiza moa izany? Ohatran'ny tsy io e. Amin'ny ambony ambony ato izany. Cinq ay 46. Jaona 5:46 azafady indrindra. Fa raha mba nino an'i Mose ianareo dia mino ahy, satria nanoratra nilaza ahy izy. I Mose no notenenin'i Yehosua direct hoe izy nanoratra ny momba ahy. Ka raha vao nanoratra ny momba ahy izany Mose, ny anarany izany no any jerevo ny dikan'izay. Fa tsy any amin'i Isaia. Ise zany zatra zafikely mbola lavitra be taty, ka raha mbola hoe aman-jatony lavitra be a Mose tany amy taona -1500, -1500 tany ho any. Ise taty hatramin'ny taona -600 taty ho aty, 900 taona be zao ny elanelana. Aty amy Ise 900 taona ve anao niaka an'le anarana? Fa hoy izy Yahosoa hoe tany amy Mose no milaza momba ahy, de noho zany any amy tenin'i Mose jerena, ka i Mose no niantso hoe Yehosoa. Raha amy tenin'ny Mpamonjy izy a, de Yehosoa no nanaovany anazy. Hitantsika zany arika hatramin'ny bokin'ny Nomeria, ary niainga tamin'izay moa ianareo ny Mpamonjy io, nefa tonga ihany tsika zany iny am'izay fanontaniana zay, de idirantsika ilay izy. I Yahosoa zany a, de famonjena izy, ka ny dikan'ny famonjena amin'ny Jiosy a, dia Iosoa. Zay nahatonga ny anaran'ny hoe Josoa, mpamonjy ny dikan'iny. Ny anaran'izy iny taloha dia Hosea. Hosea ny anaran'izy iny. Dia ndao nge vakintsika zay tenin'Andriamanitra zay. Ao amin'ny Baiboly hebreo ny amakintsika anazy, ialako tsiny kely fa tsy maintsy miditra ato tsika. Fa aleo aloha tsika ie. Ny famonjena zany a, ny dikan'ny famonjena amin'ny teny hebreo no jerevantsika aty, Yahosoa dia famonjena ho an'ny olona rehetra izy zany. Zay ny atao hoe Yahosoa, Andriamanitra ihany ny famonjena. Dia andao raha vakintsika zay a, ato amin'ny bokin'ny Nomeria 13:16 moa izy iny a, ie, Nomeria 13:16. Nomeria 13:16, tsy maintsy atsika no mijery an'izay zany. Zay. Amin'ny Baiboly hebreo zany dia vakintsika ity ina moa? Ity teny hebreo ity. Io teny hebreo zao le ato amin'ny agositsika ato a. Dia ity ny transliteration io zany dia efa avoakantsika eto avy hatrany, vakiko eto amin'ny transliteration zay ho an'izay mijery a. Ele shmot hanashim asher shalak Moshe latur et haretz vaikra Moshe loshe loshea bin Nun Yehoshua. Ka Yehoshua moa zany, Yahoshua no tena marina rehefa avy teo ny anaran'izy io rerika hatramin'ny momba an'i Yehoshua. Fa izy moa zany tsy mitondra anaran'i Dada Yavah Yehoshua, Yehoshua dia natao hoe Yehoshua no anarany. Dia vakintsika indray ny famakiana an'io ato a, amin'ny teny anglisy. These are the names of the men which Moshe sent to spy out the land. And Moshe called Hosea the son of Nun Yehoshua. Ato moa zany nataony hoe Yehoshua. Fa Yehoshua le izy, dia zay natao ilay anarana hoe Joshua. Yehoshua le izy. Ka ny anaran'ny Hosea taloha zany, zay dikan'ity hoe And Moshe called Hosea the son of Nun Yehoshua. Ny anaran'ity Joshua ty zany, Yehoshua taloha, dia Hosea no anarany. Ka ny dikan'izay Hosea zay dia famonjena mihitsy ny dikan'io amin'ny teny hebreo a. Ary ilay famonjena zay nefany a, dia nadikany iza moa? Ity izy ity, Yehoshua. Io ny dikany amin'ny teny hebreo, Yehoshua. Dia nadikany Dadabe Mose hoe Yehoshua. Ary io Yehoshua io no nataon'ny Malagasy hoe Josoa, ary amin'ny frantsay hoe Josué, ary amin'ny anglisy hoe Joshua. Ohatrohatran'izay moa nanaovan'ny anglisy azy. Joshua. Zay ny amin'ny teny anglisy zany. Dia io zany a no antsoina hoe Yehoshua. Ny i niova J a, lasa hoe Josoa. Zay. Ka ny famonjena zany a, dia efa nomen'i Dadabe Mose. Io ilay teniny hoe Dadabe Mose nanoratra ny momba ahy, io Yehoshua io no tiany teneniny amin'izay. Ka io Yehoshua io no atao hoe famonjena. Dia Yahoshua nefany a, averiko tadidintsika tsara io, Ndraindraintsika hiditra ato amin'ny tenin'i Yehosoa hoe, Izaho dia mitondra ny anaran'ny Ray. Izany hoe vakintsika tsara izay Jaona 17:11. Jaona 17:11 vakintsika indray ity a. Jaona 17:11. Jaona 17:11. Ilay teny hebreo teny dia tena hebreo tranainy iny a, nosoratan'ny Bible masoretika izany iny. Sefer Torah masoretika no tiako tenenina izany. Izany hoe avy any amin'ny teny hebreo tranainy. Hebreo tranainy nanoratra an'izy zany, efa nanomboka tany amin'ny taona 800 tany ihany moa zany raha ohatra ny kakaroana, dia efa tany hono zareo nefa nanomboka nahafantatra ny fahamarinana, dia natao Hebreo tranainy ny anarany, dia novaovain-jareo moa taty aoriana ilay izy. Mbola fampianarana manokana mbola ampianariko anareo iny fa efa alevako ny amin'ilay fanontaniana. Jaona 17:11, Ary tsy eto amin'izao tontolo izao ihany intsony aho, fa izy ireto no eto amin'izao tontolo izao, ary izao mankany aminao. Ray Masina ô! Tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy mba ho iray ihany izy rehetra tahaka ny marentsika. Tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy. Nomena an'ity Zanak'Andriamanitra ity izany ny anaran'ny Ray. Mitondra ny anaran'ny Ray izy izany dikan'izay. Dia andao ary jerevantsika indray ny anaran'ny Ray araka an'izay voasoratra ato amin'ity boky Hebreo ity ihany. Ao amin'ny Sefer Torah. Ny atao hoe Sefer Torah izany dia ny boky hebreo tranainy izay misy ny tenin'ny Jiosy, dia ny tenin'i Mose, ny lalànan'i Mose sy ny maro samihafa izany. Dia vakintsika araka ny bokin'ny Eksodosy ny hoe Shemot, Shemot chapitre 15 verset 2 et 3. Shemot chapitre 15, eto izany ahitantsika anaran'i Dada Yavah eto an. Ny anaran'i Dada Yavah. Ity ilay teniny amin'ny teny hebreo. Dia ity phrase ity no jerevantsika io natokana inisan'ny nasiako an'iny teboka maintimainty iny. Dia Yah moa ny anaran'izy io izany ny fitenenana azy a, Yah. Ny famakiana an'io izany dia hoe Yah, araka ny hebreo izany. Raha vao mahita an'iny forme iny izany nareo dia Yah ny famaky an'io ry zareo hebreo. Efa nomeko teo iny ilay izy. Averiko indray mandeha ho an'ny tsy nahita, ny famaky an'ilay Yod sy dia Yah. Iod sy he io. Iod dia he a, ya ny famaky an'izy io. Dia hiverenantsika amin'izay ary ilay izy a. Izao ny dikan'io famaky an'ity izany. Azy Vzimrat Ya Va Eli Lishwa Zeheli Van Veu Elohe Avii Varum Menuh. Dia ny dikan'izany amin'ny teny anglisy ato io teny jiosy io an, dia izao, Yah is my strength and song and he's become my salvation, he is my El and I will prepare him an habitation my favors. Izany hoe izao ny dikan'izany an, Yah is my strength, izany ny heriko izany an sy ny hirahirako dia Yah. Ka Yah moa izany ny fiantsoana azy ambentsika manao hoe Hallelujah. Izany hoe voninahitra ho an'Andriamanitra Yah. Ka ny anaran'i Dada Yavah izany dia misy anarana hoe Yah ao aminy ao. Ray izay. Dia vakintsika indray amin'ny andininy fahatelo amin'ny Baiboly hebreo indray aloha, amin'ny Sefer Torah ny hebreo, Yivah Ishmi Shama Yivah Shmo. Ka eto indray moa izany dia tsika ireo efa nahita an'ilay forme Yivah, Yavah io. Ity izao ilay forme Yavah ity, IH ity. Io. Misy IH eo an. Dia ny azy moa izany novany hoe zavatra hafa ny ato fa tsika tsy izay mihitsy hoe hafa ny nanoratan'ny ato dia tsy mety io. Iny efa nisy transformation ny ataon'ny katolika romana sy ny hafa dia niova mihitsy ilay izy izany dia tsy mety ilay izy. Dia ato ilay izy an. Io izao ilay forme Ia, Iod, He dia Ve dia He. Mbola ampianariko antsika io fa noho ny amin'ilay fanontanianao dia miditra tsika eto izany. Dia izay no mahatonga ny hoe Iavah ny anaran'ity satria Iod sy He ilay voalohany teo ilay ilay hitantsika sary ity. Aiza misy teo? Ity. Ny famaky an'ity forme ity an, io izy io, io amin'ny farany sisiny à gauche ambony io an, ny famaky an'io dia Ia, hitantsika ity, ity, ity izy ity, Aziv Zimrat Ia. Ia ny famaky anazy. Ity izany. Io. Ka rehefa Ia ny famaky anazy an, eh, vadika atao e. Ka rehefa Yah ny famaky anazy dia ny famaky an'ity koa izany Yah ny dikan'izay. Dia izay no mahatonga ny hoe Yah va. Yah ato amin'ny anazy tsy novakiany ilay Yah fa nataony hoe I apostrophe dia he sy va satria misy manovaonova io dia tsy napetrany intsony ilay marina dia raha vao manova an'io hoe Yehvah na Yehovah na sahala amin'izany dia tany dia tsisy afaka amin'ny fahotana. Fa ny famaky an'ity izany araka ny tena anarany hebreo dia Yahvah izy io. Yahvah. Dia vakintsika amin'izay ato an, 15 trois. Ato moa navadiky ny AV indray satria ilay katolika no nanoratra anazy dia lasa ohatran'izany. Yavah is man of war, Yavah is Yavah his name. Izany hoe ity Yod HVH ity izany Yavah no anaran'izy io. Izay. Ka teny hebreo moa ilay izy, io ilay hebreo an, Yod He Vav He. Fa novaovain'ilay ilay olona taty aoriana, ilay original dia lasa nivadika ilay izy an. Ka raha vao nivadika io dia tsisy afaka amin'ny fahotana intsony. Izay no repère farany aminareo an. Aiza ilay anarana mahafaka amin'ny fahotana dia izao torian'i Ziadia izao ilay izy. Ny ankoatran'izany tsisy afaka amin'ny fahotana nareo. Dia ny anaran'ilay Andriamanitra iray izany dia Yavah. Dia jerevantsika fotsiny moa ilay ity Yah eto ambony ity hoe ity moa tsy afaka novaina ity Yah. Io ilay Yah io izany. Ka raha ihany ny famakian'ity Yod sy He ity, Yah no famaky anazy an, dia mazava ho azy fa Yavah izany ilay makato. Jerevantsika amin'izay ange ilay ato hoe io ilay Yavah io. Ity ilay Yavah ato izany. Yod sy He an. Dia ity ilay Yavah hitantsika io. Yavah. Ny fanoratana ny famakiana an'ity ihany ity izany an, ity soratra ity, io. Io ambony io zany ambony à gauche a, de ny eo amban'le ambony à gauche io zao le Yavah, de ty ty koa izy ty Yavah, ty ambony ty, de io izy io Yavah fanoratana azy. Le voalohany Ya, de le faharoa Va, zay no mahatonga izy Yavah. Ty le voalohany zao hitantsika io a, de misy tohiny, de le tohiny nefa ny soratany hoe Va, nefa le voalohany ny vakiny hoe Ya, de zay no maha Yavah an'io. De zay ny anaran'ny Andriamanitra reny zany, Ya Yavah io izy io, Ya Yavah io, le Ya de Yavah ao ambany. De mitondra ny anarany ray le zanak'Andriamanitra reny vakitsika teo, mitondra ny anarany ray izy, ny hoe Ray Masina io, Ray Masina io, terizo ireo amin'ny anaranao zay nomenao ahy, de mitondra ny anarany ray hoe Ya izy zany ny dikan'izay. Zay ny anaran'le zanak'Andriamanitra marina zany, mitondra ny anarany ray izy hoe de hoe Ya. De iny Ya iny am'izay a nalefantsika rika hatramin'le iny io, le Osea teo, de aiza moa le Numéri 13:16 izy teo a, Numéri 13:16, afindratsika makaty am'izay le anarana zany, hoe manao colonne complémentaire n'anarana tsika zany a, de apetrakytsika eto le ito le izy ito io le Iosoa io, le Josoa zany io, de ampidirina eo am'le Iosoa io fotsiny naran'ny le zanak'Andriamanitra io izy zao raha miteny jiosy io, le ty io farandrindro izy am'teny jiosy, de ampidirina eo zany anarany ray a, de mamoaka ny hoe Yahosoa. Zay nahatonga anazy nataony ziady foana hoe Yahosoa, satria mitondra ny anarany ray izy a, ka le io zany Ya de miampy an'le Osoa, de lasa hoe Yahosoa. Zany hoe soratako eto zany izy ho anareo zay mijery amy télé a, aveko kely fotsiny a, mbola iverenantsika io moa izy io, fa noho ny am'le fantenefana andeha de sy maintsy mamaly ziady a. De zao le izy zany a, fafantsika kely ty a, Ya ny ray hitantsika teo, ataontsika fotsifotsy, Ya Ya no anarany ray a, de Iosoa ny anaran'le de Josoa a, de ty le lasa Josoa ty amy baibolinareo any, de Ya no Iosoa, Ya no mpamonjy, satria Iosoa mpamonjy, Ya anarany ray a, Iosoa mpamonjy, zany hoe Ya no mpamonjy ny dikan'izao, de io no namoaka ny hoe Ya de mitambatra Ho Sho A io le anaran'le zanak'Andriamanitra zao atsoko foana zao hoe Yahosoa, ary zay niantso an'io anarana io a afaka ny fahotana daholo. Mariko fa anarana tsy tety tany io, fa anarana tany amin'ny lantsilanty io, fa nampidirina ety aminareo zay. De io Yahosoa io anaran'ny mpamonjy a, ary zay miaraka aminy a afaka tamin'ny famonjena. Zay zany ny valy teny menan'le olona tarikatra hoe Isaia 52:7 milaza fa Isoa no voalaza eo fa tsy Yahosoa, de mazava be fa ny anaran'i Yahosoa mihitsiny a no izy, ary io Isoa io tsy mahafaka ny fahotana io no antsoinao azy. Atsovy ange de tsy raha afaka ny fahotana zany ianao e, forme abréviation daholo ange reny ataon'ny mpaminany reny, fa tsy io le izy e. De ozy indray ianao hoe tsy ny anarana no zava-dehibe fa ny finoana, rehefa mino fa nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana izy de zay no zava-dehibe. De be dia be ny afaka miteny hoe nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana ty jiolahy telo no teo, de mety ekenao zany ty anakaiky aty koa fa izy, satria telo no nifantsika teo. Ilaina le anarana, satria mety tsy loaka taty am'le, fa na ianao atao amy gauche na atao amy droite, tsy manana anarana koa io zany, tsy mampety an'izany hevitra anao zany. Telo ange ny niara-nifantsika teo e, ary be dia be ny olona efa nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana, ka diso zany hevitra anao zany. Ary fomban'ny Jiosy, fomban'ny Romanina no mamantsika olona amin'ny hazo fijaliana, ka firy zay olona nifantsina teo zay? Efa nilaza izy fa zay mahafaka ny fahotana ihany no izy, satria zao no teneniny: aza manota intsony. Ka zay tsy misy miteny mihitsy ny ato hoe tsy ny anarana no zava-dehibe fa ny finoana. Ka le iza ary le ninoanareo e? Iza le ninoanareo? Fa zay ninoanareo hatramin'izay tsy nafaka ny fahotana, de tsy izy eny zany, fa zay nino an'i Yehosoa kosany a afaka ny fahotana, tsy manota intsony a, zay no izy zay, ary zay no afeno an'le fepetra. Hoy zany hoe tsy ny anarana no zava-dehibe, ko magn'izy miteny hoe atsoy ny anarany, magn'izy miteny hoe minoa an'i Yehosoa de vonjenao sy ny ankohonanao, ahoana izy niteny an'ireny? Tsy marina zany teninao zany a. Donc itsika jery zay teny hoe minoa an'i Yehosoa, aiza moa izy iny? Asan'ny Apôstôly 16 firy moa izay? Zao jerevantsika kely vetivety kely izy a. Asan'ny Apôstôly 16:30, 31, 32, jereva am'izay. Asan'ny Apôstôly, ahoana tsy ahoana izy niteny an'ity teny ity koa lazainao hoe tsy important ny anarana. Zany ny atao hoe rediredina adala zany e. Miala tsiny kosa ny fitenenana fa marina mihitsy le teniko hoe tenin'Andriamanitra ve miteny anao hoe minoa ny Yahoshuah de vonjenao sy ny ankohonanao, ianao milaza hoe tsy important zany. Ho an'le olona mametraka an'izany zany de manitsy ady hoe aza manao an'izany fisainana zany fa tena tsy mety, tena lasa rediredina ianao. Asan'ny Apôstôly toko faha-16 30, Asan'ny Apôstôly 16:30. Ary rehefa nentiny nivoaka izy roalahy, dia hoy izy Tompo, hoy izy: "Tompoko, inona no mety ataoko mba hovonjenao? Inona zany ataoko mba hovonjenao?" Dia hoy izy roalahy taminy: "Minoa." Dia tsy nasiana anarana. Raha mieritreritrareo, oh, eto misy anarana. Minoa ny Yahoshuah Tompo dia vonjeny ianao sy ny ankohonanao. Rehefa tsy miantso an'io anarana io zany ianao, dia tsy voavonjy izany ianao. Izany hoe mbola phrase-na devoly nanao an'ilay teny teo hoe rehefa mino dia zay dia ampy zay. Manohitra ny tenin'i Yahoshuah zany. Hatria eto ny tsindrina mihitsy ny miantsoa ny anarana ianao. Ilaina io anarana io zany. Izany anarana izany itoriana famelan-keloka, tsy misy anarana hafa fa tsy izy irery ihany. Yahoshuah no anarana. Tsy maintsy antsoina io Yahoshuah io vao mety. Important ny anarana ny dikan'izay. Porofon'izany ny Asan'ny Apôstôly 22:16. Ok, fa antsika indray ny Asan'ny Apôstôly 22:16. Asan'ny Apôstôly 22 dia ny 16 vakintsika amin'ny anaran'i Yahoshuah. Ary ankehitriny inona no mampijanona anao? Mitsangàna, miantsoa ny anarany. Didina ianao izany hiantso an'ilay anarana, koa ianao milaza fa tsy important ny anarana. Anao fa fampianarana diso izany, aza manao an'izany fa tena tsy mety ho an'izay manao an'izay hevitra izay. Ndao indray ary. Dia Jaona 19:19, nosoratan'i Pilato tamin'ny teny grika sy romana ilay anarana teo amin'ny hazo fijaliana. Aza mandainga. Ny anarana dia tsy niova fa le phrase no niova. Ohatra, ity no Yahoshua mpanjakan'ny Jiosy. Dia Yahoshua tsy miova raha miteny frantsay hoe le roi des juifs. Raha miteny anglais izy hoe Yahoshua the king of Israel, juif. Ohatran'izay. Izay no voalazan'ny famarina raha atao amin'ny teny hebreo misy za moa tsy mahay. Tsy adikan'izany koa ny tena marina raha ohatra hoe tsy andeha raha karohako tsy haiko mikaroka an'izay a. Fa za tsy mahay tady anao teny hoe prapapa, tsy miditra amin'izany koa za. Fa raha hikaroka indray haiko io. Zay le izy e, kanefa tsy any amin'ny teny hebreo sy ny grika ny ilaina fa za raha no excès amin'ny teny anankiroa dia efa telo zay. Raha malagasy hoe ity ny mpanjakan'ny jiosy, Yahoshua mpanjakan'ny jiosy, amin'ny teny frantsay Yahoshua roi des juifs, amin'ny teny anglisy Yahoshua king of Jews, Jew, satria zay ny anarany amin'ny anglais Jew. Ka rehefa miteny amintsika amin'izany dia zao an, ny anarana nom propre tsy niova, fa tsisy niteny hoe ary dia niova ny anarany. Donc vakintsika ny Jaona 19:19 hoe, zao jerevantsika indray izany rediredy be izany hoe niova hatrany amin'ny anarany hono. Ndao vakintsika ity, Jaona 19:19, anitsiana antsika rehetra any an-tokantrano hoe aza manao eritreritra ohatran'izany fa izany anie ange ilay mahavoa an'ireo lasa mitsipy any amin'ny helo amin'ny zavatra tsy amin'antony. Ary Pilato nanoratra ka, Jaona 19:19, Ary Pilato nanoratra anarana ka napetany nanora, ary Pilato nanoratra anarana ka napetany teo amin'ny hazo fijaliana, ary izao no voasoratra teo, Yahosoa avy a Nazareta mpanjakan'ny Jiosy. Firy iny moa? 19 iny. Ndao, dia tohizantsika ilay izy, Jaona 19 a. 20, ary izany anarana izany dia novakian'ny Jiosy maro. Fa akaikin'ny tanàna ny tany izay nanombohana an'i Yehosoa tamin'ny hazo fijaliana, ary voasoratra tamin'ny teny hebreo sy romana sy grika izany. Tsy ny anarana ilay nosoratana tamin'ny teny romana sy grika, fa mba mieritrereta, ny anarana ange tsy miova mihitsy e! Ohatra antsika izao mahita tsara ny anarana hoe filoham-pirenena malagasy dia nandeha tary, lasa any France. Ny filoham-pirenena malagasy dia ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia lasa any France, ohatr'izany. Atao amin'ny teny frantsay zay, le président Andry Rajoelina est parti en France. Zay. Ary raha ataontsika amin'ny teny maha samihafa dia samy manana zay an. Ny tiako tenenina zany hoe ny anarana tsy hiova zany n'oviana n'oviana satria nom propre iny, ny anarana nom propre dia tsy azo ovaina mihitsiny an, n'oviana n'oviana, fa hadalana izay manova an'izany. Inona zany ekivalan'ny anarana Yahosoa anao amin'ny teny hebreo? Nga misy ekivalan'ny anarana ka ataony hoe Jesosy? Iza no milaza fa ny ankivalan'i Yahoshuah dia Jesosy amin'ny teny grika na amin'ny teny hebreo? Aza miadaladala. Ianao no te hiteniteny foana ohatran'izany. Ary niteniteny foana an'i Heroda ve no arahanao? Ary raha ataontsika hoe nanao foana tokoa ary izany Heroda, iza milaza fa i Heroda dia afaka hanova anaran'i Yahoshuah tampotampoka hoe ovay Jésus ity na ovay anona ity? Ary ny fitapitapesan'i Heroda ve ny andeha ho arahanao? Hoe Heroda izay mpanota lasa tsisy lavalana azy iny, izay namono anazy iny, iny ve no andeha ho arahanao? Izany ange no maharatsy saina anao tena marina e! Tenin'i Heroda izany no arahanao, ny tenin'ilay olona namono anazy izany no arahanao. Olona mpamantsika an'i Yehosua amin'ny hazo fijaliana ve ny arahanao? Ianao ange izany devoly raha mihevitra izany e! Devoly mitovy amin'i Heroda ianao. Satria ny rediredina adala nataon'i Heroda ve no andeha arahanao kosa ny ary? Izay ny fanazavanay hoe hadalana izany. Fa ny olona ve tsy gaga hoe ahoana moa izany anaran'ity olona ity no ovainao? Yahoshuah mpanjakan'ny Jiosy ny azo ovana amin'ny teny marina hoe mpanjakan'ny Jiosy no ovavaina fa ny Yahoshuah tsy hiova n'oviana n'oviana io ka ataonao hoe inona? Nom propre an'olona io an, tsy azonao ovaina io. Fa raha miova io dia efa zatra efa tsy izy intsony ny dikan'izany le teneninao io. Ary raha ohatra io ka novain'i Heroda dia vao mainka hoe mpandrebireby Heroda, mpandrabiraby sy mpanambany Heroda e. Dia i Heroda mpanambany ve izany no arahanao? Fa raha ianao ange mba misy anarana ka ovain'ny olona ny anaranao, tezitra ange ianao e! Dia Heroda efa nanamantsika anazy teo amin'ny hazofijaliana ve ny andeha ho arahanao? Mba mieritrereta ny dikan'izany e! Ny olona namono anazy ve ny andeha ho arahanao? Mieritrereta. Izay. Ah, Apokalypsy 19:13. Ary ahoana ilay hoe mbola omena anarana vaovao ilay Zanak'Andriamanitra? Dia io Yahoshuah io ve ilay izy? Tsia! Ilay Yahoshuah dia nomena anareo ety an-tany. Izy ary mbola hanana anarana izy an, any amin'ny bokin'i Jeremia any no ijerevantsika azy, ity ny anarany any. Yahoshuah, fahamarinantsika, izay angamba ilay izy, andao ange vakintsika izay teny eo amin'i Jeremia izay. Jeremia 23, aleo vakiko ato mihitsy ilay izy, sao dia diso aho. Ary izao ny anarana nonina azy, J, J, Iavah fahamarinantsika, izay mihitsy ilay izy e. Jeremia 23, 6. Jeremia 23, 6 no jerevantsika. Vakintsika manomboka amin'ny 5, Jeremia 23, 5 dia ny 6. Raha vakintsika. Ino avy ny andro, hoy Iavah, izay nanganako rantsana marina ho an'i Davida, ka hanjaka izy sady ho hendry ary hanao fitsarana sy famarinana amin'ny tany. Io izany dia tonga any amin'ny fanjakana arivotaona io. Amin'ny andro no hamonjena an'i Joda sy handrian'ny Israely fahizay, fa amin'izao Israely tsy mandry. Ary izao no anarany izay hanononana azy, Iavah fahamarinantsika. Io ilay tenenina rehetra amin'ny bokin'ny Apokalypsy io, raha tsy hainareo. Iavah fahamarinantsika. Ary tsisy mahay io fa, ary tsy azo adika io fa Dada Iavah, satria tsisy mpaminany nanonona an'io. Fa niteny fotsiny ny mpaminany Jeremia hoe Iavah fahamarinantsika ny anarany an, dia tsisy miditra lalina amin'izany tsika fa mivoaka io anarana io, fa aleo izy tenany amin'izay ny hamoaka an'io satria tsisy mahala afa-tsy izy an, ka rehefa niteny izy hoe tsisy mahala afa-tsy izy dia tsy mila miteny ankoatran'izay tsika fa mbola hivoaka io anarana io miandry anazy ho tonga. Fa ny amin'izao izany an, ny anarana iantsoantsika anazy an dia Yahosoa famonjena. Yah no famonjena, dia izay nataoko hoe Yah famonjena, Yahosoa ny dikan'izay. Yah no famonjena io, Dada Yavah no mpamonjy ny dikan'io hoe famonjena ho antsika, izay no nahatonga ny hoe Yah famonjena. Fa amin'izany ny anaran-dray natao hoe Yah fahamarinana. Yah fahamarinantsika, dia iny ny hanonany an'izay dia aleo hiandry anazy. Zay. Fa ny anarany amin'izao Yahosoa dia mijanona eo tsika izany. Zay. Zay ilay dikan'ilay hoe tsisy ny mahafantatra afa-tsy ny anarany, vakintsika ilay Apokalypsa 19:13. Apokalypsy 19:13. Apokalypsy 19:13. Za zao afaka manome an'io anarana io fa rehefa namoaka teny hoe tsisy mahay afa-tsy izy dia aleo tsy manao aventure. Zay. Tsy azo atao mihitsy raha vao niteny izy hoe tsisy mahay afa-tsy izy dia tsisy mahazo manao aventure mamoaka an'io satria mety zavatra hafa mihitsy no teneniny eo fa mitovitovy amin'io nefa ny equivalence-ny ka tsy azonao atao ny miditra amin'izay. Satria misy fiteny any amin'ny lanitra lanitra any fa tsy mitovy amin'ny teny jiosy izany. Ary miakanjo akanjo 13 eh. Mbola misy tohiny ity fa tsy 13. Apokalypsy 19:16 no izy fa tsy 13. Ary manana anarana voasoratra eo amin'ny lambany sy ny feny izy manao hoe, Mpanjakan'ny mpanjaka sy Tompon'ny tompo. Ilay 19:13 moa tsisy mahafantatra. 19:12 ilay izy. Ary ny masony dia lelafo, ary tamin'ny lohany nisy diadema maro, ary izy manana anarana voasoratra izay tsy misy mahalala akory afa-tsy ny tenany ihany, manana anarana izy izao. Manana anarana voasoratra an'azy manokana. Ary na raha efa ho avy aty manana anarana izy. Zay. Ka izay no mahatonga anah miteny hoe ny anaran'i Yehosua ny anarany amizao dia manana anariko. Za zao manana anarana be dia be za. Tsy Ziadiaza ihany ny anarako an. Misy anarana hafa koa mitohy amizay. Fa hatreo aloha nomena antsika dia ampy zay. Yahosua koa manana anarana izy. Fa rehefa nomena hoe hatreo ihany nomena anareo dia mijanona eo nareo fa aza mitady hevitra ankoatran'izay. Fa rehefa tsy zay dia tran dia miova io teny io an, manova ny tenin'Andriamanitra Dada Eva anao an, dia fay ianao raha vao zay ny ataonao. Tsy azo atao zany izy ny dikan'izay. Mazava ve angamba zay hoa le rehetra nametraka fanontaniana hoe misy anarana izy an, fa rehefa tsy mbola nomeny ny anarana dia aza idirana. Manana anarana mihitsiny izy. Ohatran'azy hoa manana. Zay. Fa izy an tsy mba ohatrantsika ety an-tany ka anaovantsika resaka tsy mandeha am'zay laonitra zany an. Fa rehefa nomeny antsika ny anarany hoe Yahoshuah dia iny iantsoana azy an, dia afaka amin'ny fahotana ianao dia ampy izay, izay anarany amin'ny manaraka any aza idiranao fa tsy fantatrao izany. Ary tsy tokony hiditra amin'izany ianao satria tsy hainao, za raha tsy miditra amin'izany na dia mahay an, dia inona moa no idiranao amin'izany azany? Izay fa dia mirary soa antsika fa mifarana teo indray ny fampianarana rehetra rehetra rehetra, tamin'ny laharana fahefatra antsika izany teo an, dia hiditra amin'ny laharana fahadimy indray antsika amin'ny manaraka. Izay izany fa dia mirary soa antsika samy ho tena soa. Misaotra betsaka ny amin'ny fitahian'Andriamanitra sy ny fahasoavany afaka ny hanao izay fampianarana izay tsika dia mirary soa tsika samy tena soa ary hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Malay Yavah noho ny amin'ny teninao. Misaotra betsaka noho ny amin'ny hatsaranao fa nomenao izao hatsarana izao tokoa. Dia ilay fiainana mandrakizay sy ny fitiavana sy ny fahasoavanao ka nay nihaino an'izany teny izany, nay nandray an'izay teny izay, ary nay nizara an'izany teny izany any amin'ny isan-tokantrano, mba ho famonjena ny olona. Tena marina mihitsy ny fa famonjena anao Yehosua. Efa nomena ny teninao ho fanavotana ny olona. Efa nozaraina ny teninao ho fiainana mandrakizay ho an'olona. Vonjeo ny tsy mahalala rehetra, avoty ny tsy mahafantatra. Efa tonga anao Yahoshuah ary tonga izay ady hampahafantatra anao. Vonjeo ny tsy mahalala rehetra rehetra mba hitodika haingana ho amin'ny fanatonana anao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Maraiavao. Matokia fa maro no tonga saina resy lahatra hitodika ho any aminao. Vonjeo ny Dada malala ho ny tsy mahalala. Vonjeo ny maniry, vonjeo ny hafa firenena rehetra izay mangetaheta ny fahamarinana. Anjaran'izareo indray izao ny famonjena. Misaotra Dada malala o. Amin'ny anaranao Yahosoa malala no izany rehetra izany. Misaotra Dada Yavah. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa. Ho avy eto izany fampianarana manaraka indray. Veloma daholo aza.